opération fahalemana. Fa ny zavatra tiana hapoitra dia hoe akoatran'ilay ombin'ny député Maraniarsy ve nisy omby hafa koa tratranareo dia nalefa koa tetsy amin'ny tetsy amin'ny commune Mizaforera dia niantsoana koa nanaovana antso avo koa olona hoe zay very omby tongava aty. Nisy ankoatran'izay ve ny teto? Zay fanontaniana. Nisy ny talohan'izay efa nanaovana anao. Fa tsy niaraka e. Iza anaran'ilay olona? Tsy niaraka zay. Zay manko le teneniko hoe tsy tadidiko le anaran'le anaran'le olona. Le olo nandrara omby halatsy ze nataonareo folera. Nampiarahina tamin'ny Nampiarahina tamin'ny mara. Ny omby tonga aminay eto de. Le omby hita, le omby hita natao mise en mise en frère za tsy afaka hiteny hoe nisy 13 angamba izay na tsy 12 tsy tadidiko. Le omby a. Tratra nanaradia zahay, tsy voatery contrôle marina monsieur le député ny atao mise en fleur fa rehefa nanaradia zay latsaka ny omby 12 sa 13 de ny azonay atao dia presenter le izy amin'ny commune manao ny procédure ny commune sy gendarme nampidirina mise en fleur natao ny annonce ohatran'ny natao tamin'ny monsieur le député tonga manao confrontation tonga zay maro koa ny olona tonga hanomby omby omby anay ty samby mitondra kay natao ny confrontation. Iaho tompoko malahelo amin'ny figadragna ny anako izay natao ankehitiny androany, ilay sekreteran'ny delege. Zay zany ny zavatra mampalahelo anakahy. Zay andehanako aminareo eto, manao asoavo amin'ny mpitondram-panjakana farany ambony agny aho amin'ny figadrany anako. Tena mampalahelo ahy zany io député zao tsy olo dahalo matoa finilinay mandritry ny mandat efatsy, efatsy ny mandat nifiliananay azy. Androany izy zany tsy misy aombin'olo nahoro raha tsy afatsy ny député fotsiny. Izay no mampalahelo anay hoe ah malaso député, malaso député. Tsy malaso io matoa finilinay, tsy malaso io matoa ny Agnatin'ny mandat efatsy zay finilinay fa ny mampalahelo anay zany tsy misy aomby ahoro eto Ankazoabo na tsy afatsy aombin'ny député avao. Zay zany mampalahelo anay tompoko. Satria olo mpanohitsy regny fa nilatsaka regny tamin'ny fifidiana sy ny lany de maloiloy député maro efa tsy nilany tamin'io fifidiana io. Dia ataony izany ny raha hoe mba hahaboka ny mara kanefa mara tsy ho boka aminay ahay nifidy azy. Ary ny fokonolona mikazoabo ville eto tsy te an'i député satria olo tsy mihary aomby ny eto. Fa iahay ambanivohitsy mankatoa ny député ahay. Tena mankatoa ny député zahay ambanivohitsy aloha. Ary lambo mahazo milasaky e mandat farany lambo lambo filianay igny. Hay koa moa ataontsika hoe manahaky aomby marikitry avao ro. Eh, aombin'ny fotovolo no angalarin'olo abogny eo zay. Ary lala lalam-panjakana. Hita fa lainga. Eh, hita fa lainga. Lalam-panjakana marina le lala. Tsy mba hoe agnala agny misy ny député fa tena any an-dala. Olo nanohitsy maly regny, olo olo nagnisaka ny aombin'ny député aby manontolo regny. Eh, olo nanohitsy maly igny fa tsy hiheregnany aombina ny rinavandreo nataondreo bala firipy rinava avao zay te hanangalaky igny. Regny tsy agnatin'ny lalàna regny fa agnatin'ny telo vola gn'olo zay gn'agnombin'olo vao zay vao hahoro ka eo le tompony miady cahier mara tsy eo tsy tsy nampiady cahier fa fa amizao avao tsy misy olo niantso azy k'izay mampalahelo anay io. Ny hevitsinay zany moa hay la agnisan'ny gaga satria anareo matoa avy bakany mba hila ny fahamarinana. Ny raha nisy tao hitakay noho ny olo regny ta hanao dramsy raha anareo bakany ny fahitanay azy tiany ho vonono kanefa tsy marina raha ataon'olo regny fa mba nampirehafy reo nahafapo azy araky ny fehenoanay ny fahitanay ny raha nataondreo diso aby. Fa ny fagnenjehan'ny député falegna azy avao zay mahatonga tiany rozy ndraha anareo tiany ho vonono lavahora rozy ta hamono anareo zay zany ny teninay eto satria resaka omby zao iahay tambanivohitsy mahay an'io hainay ny mahalasy ny halasy oro raha eo tsy misy mba filanay olobe mba tanà mba hahalala he zaho manamarina fa No herisetra ny fanjakana eo avao zo olo. Agnisan'ny manohitsy an'i député avao nagnosiky ny aomby fa tsy mazava igny laha aminay. Ino ny aomby mariniky aboagna ety alahelo alahelo zay nefa député zany mba agnisan'ny ataon'ny vazaha reo mi-contre azy halany. Nagnino i bakagny bakagny zay tsy nisy vazaha kazaobe eto mba agnisan'ny nanao ny nataony amy député igny fa vofivian'igny baka lavitsy regny. Ny eto gny mamaha lalitsy an'igny io zay mahatonga ny aby heniky olo mpanohitsy azy magnosiky regny fa tsy mariny regny laha aminay. Faharoin'izay, zaiko zao la agnisan'ny ao gnazy ny gnaomby, agnaty kahie ara-dalàna aby io, ny fipetrahanay ny roveto, ny fagnenjehan'ny malaso anay, la ambarako aminareo tompoko, gn'olo nangalatsy gnaombiko igny laha tinanjako, nagnapetrahako fitoria, iaho koa zany agnisan'ny ginadra, la Vinon'ny mpangalatsa reo lambo iaho avao ginadrany mbo igny raiky koa zay koa zany nefa omby igny agnatin'ny kaheny fa atao he fianakavian'ny député mahatonga ampigadrana akahy manahaky anzay reto aby gny taratasy mba atolotsiko anareo mba hagnajirenareo raha toy akaiky agny ndra ny basiko ndra gny olo namono anakahy zany le agnisan'ny tsy gadra hatramizao ato aby photocopie-n'ny maty la hekenareo mandramby azy. Regnaliky agnarako. Fa amin'ny fokontany misy? Fokontanin'i Amiary aho. Toy ny pasipaoron'ny ambirebako, toy ny basiko voata agny noho ny atao ahay fianakavian'ny député kanefa aho manakaratsy tsy misy mariniky ny député zao, tsy raha loniko député zao fa samby ahay aby ny nifidy an'igny fe zay gn'andesy magnenjiky anay. Ndra raha to fa atao longon'ny député la tia ho gadragna aho ahay, gadra koa zay koa gny hinan'igny. Tompoko, noho ny anadahiko le sekretera voatanjaky ao am-ponja, nefa izy tompon'asa. Sady momba ny député tamin'ny androany, ny député vahiny regny nivoakorakoraky mampalahelo tsy tokony hataon'le fokonolona Ankazoabo. Sady re fokonolo regny olo mpanohitsy azy, contre azy regny, fa olo tsy nilany tamin'ny mandat nahalany an'i député Mara. Anakay moa dia fefifefy avao fa mampalahelo ahy anadahiko koa ny antony iresahako fa iaho tsy tokony ho niresaky. Izaho koa zany anisan'ny malahelo satria député nay zany tsy raha mpangalatry fa ny olo malay azy dia plus-n'izay koa le manam-pahefana baka ivelany na tena nataon'olo tsisy dikany teto Ankazoabo tokony mba mifagnaja zany le raha mahasoa ny raha fa tsy la korakoray ataon'io manam-pahefana baka ivelany. Tokony député miala contre Evan'ozy tokony tenenindrozy fa tsy fa tsy olo le vahiny. Tena ny mampalahelo anakay hatramin'ny bakabakagny zay nisy opération fahalemana de nahoana moa gnany député raiky avao nahoro kanefa nisy ne le opération coup d'arrêt regny tsy nisy aombin'olo nahoro tamiregny de nisy ny mampalahelo anay le tragno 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 nivakin'ireo zalahy reo. Fananan'olona lasa. Zay anisan'ny mampitarainay aminareo ambony agny androany. Anisan'ny mampalahelo anay mikasiky ny raha vaovao mahazo anay aty Ankazoabo. Ary le ray aman-dreny be bevata ny avy teto. Tsy nasian'le vahoakanay Ankazoabo dikany ho vonono. Omaly, nandroany tao an-tragnom-pokonolona. Zay anisan'ny mampalahelo anay. Mba hitarainanay angatanay antso avo aminareo avy any ambony any. Fa la ireo avao raha ataon'ireo olona reo de tsy hilam tsy hilam mihitsy ty tanànanay ty. Le olona tompon'aomby amizao aloha tena mijaly, le vahoaka any ambanivolo, tena mampalahelo be mihitsy raha mahazo androzy, oroa gny tanà, ahoro gny enta, zay gny zava-misy eto Ankazoabo. Zao zany tena mampalahelo mikasika amle problème maly teo mikasika amle problème zany raha ni-se passer mikasika am député, député zao anie tsy raha olo mpangalatsy ary tsy olo hoe dahalo fa olo mpandamy tany fa ino moa laha ny hainao ny député moa zany fa intelo efatsy mandat zay zany ino nahalania azy nahalania nahalanian'ny député azy fa noho iny hasoavana eo ko hiafara ato hitaky zany tiaratiany fa enao mahise hoe mpangalatsy e ataty e ataroy e Raha tsy misy zany fa olo mpanohitsy malahelo mity olo nilatsaky député taminy niharo nilatsaky reo zany voakarama mahavoakarama zany mahatonga an'irey raha laisser passer mikorakoraky matora mitorabato nandalo ino fioky sy ny tariny. Misaotra tompoko. De mangataka hatrao avy aminareo tompon'andraikitra avy any ambony le zahay nahavita service, service légal mba mangataky aminareo mba rangazevonareo aby. Mangataka rangazement zany zahay fa tsy tsy le olona hoe olona manankarena. Mba jerenareo ambony zahay ze nahavita service légal regny. Ny anarako zao dia. Copaco Biotoma, classe 2012 sur 1 1 sur RM 5 Toliara.